Dia nidina i Jehovah tamin'ny alalan'i Mosesy. Dia hoy izy Mosesy hoe, Zaho no Jehovah izay hanavotra anareo. Mpaminany sandoka koa izany Mosesy? Tsy mpaminany sandoka io fa ilay fanahin'Andriamanitra mihitsy no mipetraka amin'ireo olona ireo, nidina amin'ireo olona ireo hanavotra ny izay olona tian'Andriamanitra havotana. Ka ho anareo izay mbola mihevitra ahy ho mpaminany sandoka dia tany soa, tany tsara ny eritreritrinao fa ho hitanao ny hafarany ary ho hitanao ny hafarako. Ho hitanao ny hafarany maha mpaminany sandoka ahy dia ho hitanao koa ny hafaranao. Apetrako aminareo vahoaka malagasy teny izay androany. Ho hitanao ny hafarako dia ho hitanao koa ny hafaranao. Fa aoka anao handiniky tsara. Fa fehezo manomboka androany ny vava raha miresaka mikasika ny tsaratsara izao Mesia zao tompoko tsy azo sandosandohana zany. Raha mbola mpanompon'Andriamanitra ka na iza na iza maneran-tany ka milaza manao hoe matahotra an'i Jesosy, mino an'i Jesosy ho Andriamanitra ary mino an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany, tsy misy olona mahasaky hilaza ny tegnany hoe Messie vrai. Mesia zany tsy azo sandohana zany. Tsy azo sandohana zany. Fa matoa aho milaza an'izany, tsy misandoka an'i Jesosy aho, satria zaho anie olo malaso e, mpanompo sampy taloha, mpangalatr'omby e. Ahoana agnaizan'ny mpangalatr'omby Messie Messie Jesosinareo zany? Tsy ny fantatray akory zany. Fa i Jesosy mihitsy no niseho tamiko, nagnambara hoe, Ianao dia hataoko ho Mesiako, ho ataoko olom-boahositriko, ho ataoko voafidiko ary ianao no hataoko ho solon'ny tenako. Ka magnambara zavatra aminareo aho, mitongava saina amin'izay, mandiniha lalina. Halalino soa izao fampianarako androany izao, sao dia eritseritsinareo hoe zavatra angano angano izao teneniko aminareo izao. Mandiniha soa ary mandiniha tsara.